Hey, salut daholo tsika rehetrarehetra tonga soa tanatin'ity clash fa enina ity a, miaraka amin'ny Anso Bon Martin ao ambadimbadika ao i Fidy de Rosier. Androany dia misy sujet anankiray izay efa elaela izy ity no saika ho resahako a, saingy mila fotoana foana moa zavadrehetra. Ny resahantsika amin'ity andro androany ity a dia momba ny mikasika an'ireny sipa lozan'ny olon-tiany ireny. Torohevitra omeko anareo fotsiny a, aza mba hoentina mandeha mirevy a, na mandehandeha miaraka aminareo mihitsy ireny sipa be problème ireny. Ny antony dia tsotra, tsisy lanonana vanona, tsisy revy vanona, dia tsisy ambiance vanona rehefa eo izy. Ary ny anton-diany eo a, dia hitantaranao ny problème sy hanadino an'ilay problème, nefa ilay problème resahany foana mandritra an'ilay soirée iray manontolo. Voalohany indrindra aloha zavatra manirikiry anah mitondra sipa misy problème rehefa mba mandeha mirevy a, dia vao tonga izy dia te hody. Fa nga tsy afaka atao hoe mba miantso any an-trano hoe za tsy ho avy fa mila tonga izy ao amin'ilay toerana dia eo izy manazava hoe za handeha. Salut. Ah salut, zay ianao vao tonga fa ahoana? Za ary tsy hahandro koa fa za tonga dia handeha. Handeha? Dimy segondra fotsiny aho dia dia handeha fa mahatsiravina be fiainana. Za handeha. Marina fa namana izy a, fa na izany ary tsy maha mpinamana mihitsy rehefa mandritra soirée iray manontolo a, tsy mba misy resaka ankoatran'le bandy. Inona reto zao nataony an? Za zao sur fa eny Analakely eny iny. Dia miresaka amin'iza zao iny an? Manala azy be koa iny izy zao e. Sur zao mivoaka iny zao androany. Tonga amin'ny étape fahatelo amin'izay ihany ilay sipa dépressive a, eo izy ilay efa manomboka tiatiako kely a, satria izay olona rehetra eo na fatana io na serveuse io na mpivarotra na ilay barman dia tiany daholo ny olona rehetra. Fa elah namako, dia tia koa ny namako, fa izy tia e! Lisany izany a, za zany na teo ary ny problème be taminay sy Jimmy, satria misy an'ireo lahy tsy mandala aty ary vao androany vao hitako. Fahefatra, efa iaraha-mahafantatra fa mbola hiaraka amin'ilay sipany izy afaka fotoana vitsivitsy eo. Dia mahafinaritra indrindra rehefa ilay mahita anazy en plein fahamamoana iny an, dia ilay manozonozona. Fa inn loha? Mihaino anah elah, fa raha misy inona na misy inona na mbola hiozom-paladia, za tsy miverina miaraka aminy intsony. Raha miantso anah iny izao tsika miteny izao na hitako eto ary iny an, tsy miaraka aminy intsony, tapitra hatreo. Mba inn ny tanako ary tapaka ity tanako ity raha ohatra hoe mbola miaraka amin'iny. Ataony an, tapitra ny anay sy izy, vita tantara tanteraka mihitsiny. Fahadimy an, rehefa mba miaraka amin'ireny sipa misy problème ireny nareo dia zavatra voalohany vao tonga izy dia afenoa ny téléphone fa eo izy le manondratrondrana amin'izay fa miakatra loatra le degré de fahamamoana. Tena angaha tsona? Gafina any amin'izay misy anazy any dia gafina. Firy moa ny numéro any? Firy moa ny numéro an'i Jimmy? Tsy haiko. Allô? Allô? Correspondant est éteint hono. Stade fahenina tsika izao a, ty le mahafinaritra rehefa mitondra ny sipa be problème iny a, fa n'inon'inona hira alefanao ao a dia asiany fandihizana mahafinaritra be foana. Fahafito a, rehefa hitanareo efa mba nanalaza le namanareo be problème tonga dia tapeo hatreo a ny resaka karaoke dia hoety mandeha mankany amin'ny boite izy fa vao manomboka misy hira milamindamina ao amin'le karaoke dia manondrana indray izy. Fahavalo a, rehefa mitondra ny namanareo misy problème mirevy nareo surtout sipa dia eviteo tanteraka mitondra bandy efa manambady fa dégâts. Hainao fa manambady fa iza ny anaranao? Aiza nareo mipetraka? Ange na le Jimmy le sipako zay mitovitovy aminao fa izy fotsiny tsy be orana. Fa ianao koa aloha ngeza, ianao angaha manao musculation? Entana tonga oay, efa misy peratra. Saika tonga lafatra ianao fa le peratra fotsiny tsy nampety an'ilay izy. Zay sy Jimmy koa ange efa saika nanao peratra e. Mba lalaovy ry se ny tanako rehefa milalao ny tanan'i se a. Fahasivy a, na bogosy takin'inona ary ny ex an'io namanareo misy problème io a, dia rehefa mirevy ohatr'izao ny ahitana ny karazana défaut any rehetra rehetra, défaut mety mbola tsy ho hitanao akory fa eo ny ahafantaranao an'ilay izy. Sady ingahy ratsy tarehy, olona sady mince kely, tsisy habe mihitsy na kely barabety ary. Jerenareo tsara an, ny volomasony iny matevina be, dia volo ngita be, ny sofiny ranga, ato misy nify sosona, tsy mahay miakanjo, lobaka foana nanaovany isan'andro. Mandeha dia tsy maintsy asiana gel ny volo raha tsy izany hita be ny haingon-tanin'ilay izy. Soa ihany aho fa tafiala, izao mba miaraka amina bogosy amin'izay. Fahafolo a, eto amin'izay ilay stade ahafantaranao an'ireo karazana playlist rehetrarehetran'ny olona marary fo. Never when I find someone like you. Don't forget me, I remember you said sometimes it hurts to love, but sometimes it hurts instead. Mbola ho avy irony neline hitsako ny adalanao ka hangidy izay teline. Dia rava tanteraka tokoa moa izany ilay fitiavantsika roa, mangina no fa mbola voa, marary fo sy miasa loha. Ilay fitiavantsika tsisy rano fa raofiny hafa fika dimy minandiny tena aloha, raha manina dia mba miantso tso tso tso. Ry sipa, za tsy miteny hoe ratsy mirevy a, fa le mirevy miaraka amina problème no tsy de tsara. Clash kely ho anareo a, rehefa misotro a, de nareo ihany no responsable ny zavatra sotroinareo, de indraindray a mba fepero ihany a, de asio fahendrena ihany fa sao de farany sipa ohatran'izao. Sûr a, de manantena nareo mbola hanaraka anahy foana ato amin'ny Facebook sy any amin'ny YouTube a, afaka fotoana vitsivitsy eo de hanokatra an'ilay compte a. Bye bye.